hoantsika vahoaka Antananarivo sy ny manodidina vahaony oloko vahaony fotoana lehibe tsy goavana hanapatapahana hanongotana ireo fototra avy amin'ny fanompo-tsampy ozon'ny olona manakatao tsapanao rava ny fiainanao ny totonga fotoana lehibe tsy goavana izay notendren'Andriamanitra manokana ho anao sy ny akonanao sy ny fiainanao manokana manomboka ny sabotsy fa 7 volana novambra ho avy izao amin'ny 9 ora maraina tsy diso etsy amin'ny Mont-Goûter Andrefanambojanary ary etsy amin'ny Temple de la Foi bypass andraikitsika fampianarana lehibe hananganana fototra vaovao ho an'ny fiainanao ny tokantranonao ho an'ny fidiram-bolanao sy ny hoavinao manao kisy vavaka délivrance ho fanapahana ireo karazana ozon'ny olona manakatao ozon'ny fitotonganana ozon'ny trosa ozon'ny sampy ary ozon'ny fantatra ivavaka ho an'ireo karazana retina avy amina karazana ozona ihany tadidio sabotsy fa 7 volana novambra ho avy izao amin'ny 9 ora maraina tsy diso etsy amin'ny Mont-Goûter Andrefanambojanary ary etsy amin'ny Temple de la Foi bypass tena tsy maintsy afaka ianao tsy maintsy miova ny fiainanao tsy ho azony devolopitena intsony ianao hitondra ny vavaka ny torotely ny fampianarana ho amin'izany ny pasteur Randriary Malala Hertina Davidson sy ireo mpiara-miasa aminy ampakasitrahana feno no iarabanantsika menakavy manaraka hatrany izao fandarana izao ary manonona ny fahasoavan'Andriamanitra ny fitahin'Andriamanitra amintsika menakavy ho tainy tompany ianao ary eo ka ny famindrapon'Andriamanitra ny fahasoavany ivotsaka be dehibe amintsika tsirafy ny tenako pasteur André Alvarez eo eto antsy ny pasteur Tovinarivo Tremazony miarabanao pasteur manonony fiadanan'ny tompotompoko atsika rehetra mpanaraka amin'ny onjam-peo sy ny fahitalavitra amin'ny ty Facebook na ny YouTube zay anaranao zao fandarana izao ny mpiara-miasa rehetra eto moa zany dia tonaonao atsika koa ny fiadanan'ny tompo pasteur Alvarez Stéphane pasteur Pierrot Iva Nilaina Arikotarvelo ary zo Andremiadza no mampitana zany feo zany eto amin'ty fahitalavitra sy onjam-peo ty ivavaka sika am'izao fotoana zao ary raha mety eo anatin'ny tsy fahasalamana ianao dia ivavaka aminao zay raha io misotranao zay satria afaka hien'ny teninao indray am'izao fotoana izao mety misy angamba Jesosy am'izao fotoana zao namanay zay manaraka izao fandarana zao hoe ao anatin'ny tsy fahasalamana na ao anaty olana sady mandray fahefana am'izao fotoana zao amin'ny anaran'i Jesosy mandidy ny aretina hiala am'izao fotoana zao miala ny aretina na aretin'inona na aretin'inona mijara mitony ary ny olana rehetra zay mavesatra dia tahaka izany ihany koa ny teny zay ambaraka hoe mijara mitony aoka izy fiovana izy fanasitranana ny fiainanao am'izao fotoana zao ary aoka tahiny tompo ianao amin'ny anaran'i Jesosy raha io tahi manokana zao fotoana zay afanay mianatra ny teninao zao mangataka ny fanay masina le mpampianatra tsara indrindra no mampianatra anay anokatra sofinay mba ho azonay mazava tsara ny zavatra tiana ambara ary ho tadidinay dia ho tahina fandrenesana ny teny amin'ny anaran'i Jesosy amen amen maka ten'Andriamanitra anankiroa ato amin'ny bokin'ny Genesis ny tenako pasteur momba ny tantarany Lota sy Abraham ato amin'ny Genesis toko fa 13 dia ato amin'ny Genesis toko fa 7 ato amin'ny Genesis toko fa 13 lohateny dia nisarahany Abraham sy Lota sy ny teny fikesana nataon'Andriamanitra tamin'ny Abraham andininy fa 5 ary Lota koa zay niara-nandeha tamin'ny Abraham dia mba nanana ondry sy omby sy lay ary tsomby azy roa lahy ny tany iraisamonina fa efa be ny fananany ka tsy nahazo niara-monina izy dia niady ny mpiandrombon'ny Abrahama sy ny mpiandrombon'ny Lota ary ny Kananita sy Perezita ny tompotany tokanana fa izay ary hoy Abrahama tamin'ny Lota aoka remba tsisy ady amintsika reo lahy na mpiandromboko sy mpiandrombonao fa mpiralahy sika moa tsy eo an'lohanao va ny tany rehetra masina ianao aoka hisaraka amiko ianao raha ianavaratra ianao dia anatsimo fa raha ianatsimo ianao dia anavaratra kosa aho ary Lota nanompo masony ka nitazana ny tany rehetra tena morony Jordana ka tranakaiky ny Zoara fa azondrano avokoa izy rehetra talohany nandravan'i Jehova ny Sodoma sy Gomora zany
tahaka ny sahan'i Jehova sy tahaka ny tany Egipta, dia nofidiny Lota ho azy ny tany rehetra moron'ny Jordana, ka nifindra ny atsinanana izy ka dia nisaraka izy roalahy. Toko fa 7 pasteur ny andiny fa 3. Dia niakatra Lota avy tao Zoara ka nitoetra tany an-tendrombohitra, dia izy sy ny zanany rovavy fa natahotra hitoetra tao Zoara izy, dia nitoetra tao Anjoy izy sy ny zanany rovavy. Pasteur, zay andalatsoratra masina zay tompoko no mba hitondratsika indray ny teny fampianarana sy torolalana fampahirezana ho antsika mianakavy ao anatin'ity fandarana ity. Ny asabotsy fa 7 volana novambra izy teo pasteur, dia isy etsika zay endriky ny fitoriana filazantsara goavana be ho totosaitsika eto amin'ny tempolon'ny finoana na ny temple de la foi eto bypass. Itoerany moa zany ny ahitana azy dia raha mandeha bus, misy bus maromaro fa tsy de mbola eto ampelantanako loatra ny hoe izavy ny bus mandalo ao fa eo amin'le areana bus hoe Voasary no miala. Tsy mahita Voasary eo kory ianao fa zay fotsiny anaran'le izy dia misy mandray atanana anao eo amin'izay fotoana izay ny sabotsy fa 7 volana novambra. Toy zany ihany koa ny eto amin'ny Foibe lay 3 frères Andriafanambojanahary dia misy resaka ngezabe zay ho atao makasika ny atao hoe arena mandalo sy ny arena mateza. Pasteur Alvarez, ny arena mandalo na ny arena mateza dia ho resantsika moa zany ao anatin'ity fandarana ity hoe ahoana ny fipetrany Pasteur Alvarez. Dia zay aloha zany ny sombitsombina ataoko hoe filazana ngeza be zay ho arantsika mianakavy. Na izany naty zany dia mitohy foana aloha zany ny fitaombavaka zay ataotsika mianakavy isan'andro eto amin'ny lay 3 frères Andriafanambojanahary. Ny fitaombavaka zay mba iarahanao amin'ny tenanay moa zany dia ny alatsinainy maraina amin'ny enina ao anatin'ilay hoe nouveau départ eto amin'ny 3 frères Andriafanambojanahary. Dia isy vavaka lehibe zay anasako anao ihany koa amin'io alatsinainy ho avy zao io sy ny alatsinainy atoandro amin'ny 20 ka hatramin'ny 2 ora tolakandro izy zany. Zay ny amin'iny filazana amin'ny etsika goavana be zay ho totosaitsika iny Pasteur Alvarez, fa dia iverintsika atao anatin'ity loha hevitra lehibe sy goavana ity. Raha nanaraka tsara ny vakiteny ianao dia somary mamerindesona kely tsika pasteur ny Genesis toko 12. Teo amin'ny Genesis toko 12 no ny atson'Andriamanitra any Abrahama, ary mazava ho azy moa izy ny soratra masina manao hoe hankany amin'ny tany zay asehoko anao. Matetika rehefa mitory an'io teny io ny mpitory teny maro dia hoe miala fotsiny eo amin'ny toerana anankiray ianao dia mandehana fotsiny fa Andriamanitra momba anao amin'izay alehanao any. Fa tsy zay le voasoratra eto, fa mialohan'ny mialana ao amin'ny toerana anankiray dia efa misy toerana anankiray sady aseho an'Andriamanitra hoe ty ny lalana zay tondrako anao. Ka naseho an'Andriamanitra tamin'ny Abrahama io toerana io Pasteur Alvarez, ary ny voasoratra zay efa naverimberitsika teto pasteur dia hoe ho fitahina tokoa ianao, ho aminao ny hitahinan'ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Dia jereo tsara, raha namaky sy namakafaka tsara ianao lay Genesis toko 13 teo dia ny fitahina ho an'ny Lota dia tao amin'ny Abrahama. Zany hoe i Abrahama dia fitahina ho an'ny Lota. Iza moa i Lota? I Lota dia zanaky Harana, rahalahin'i Abrahama. Ka lay fitahin'Andriamanitra tao amin'ny Abrahama
de nanomboka tao amin'ny fianakaviany akaiky aloha, tao amin'ny zanaka tao an-trano aloha. Eo sady zany pasteur de misy profo anankiray mampahery be hoe hay ve zany a ny ray aman-dreny, ny mpanompon'Andriamanitra, mijoro amin'ny foto-kevitr'Andriamanitra, miaina amin'ny finoana dia fitahiana voalohany indrindra aloha ao anatin'ny tokantranony. Satria Lota de noraisiny Abrahama tahaka ny zanaka nateraka mihitsy a rehefa maty ny rahalaany zany, maty tany amin'ny orany Kaldiana moa zany lay rain'ny Lota atao hoe Arana, dia noraisiny Abrahama tahaka ny zanaka izy, ary izy mirahalahy mianakareo a no niainga tao amin'ilay toerana nitsoan'Andriamanitra azy. De inona tokoa zavatra nitranga, lasa fitahiana ho any i Lota i Abrahama. Manamarina ilay tenin'ny soratra masina eto amin'ny Salamo 2:1 de ny andiny voalohany hoe halleloia, sambatra ny olona zay matahotra ny Jehovah sady mankasitraka ny didiny indrindra. Ahery ambonin'ny tany ny zanany, ho tahina ny taranaka ny marina, fananana sy arena no ao an-tranony, ary ny fahamarinany aharitra mandrakizay. Zay tsara zany pasteur fa tamin'ny andron'ny Abrahama kay a de efa mipetraka tsara zany tenin'Andriamanitra, tenin'ny soratra masina zany hoe ny dada anankiray sy ny mama anankiray a rehefa mankatohan'Andriamanitra, miaina amin'ny finoana, miaina amin'ny fahamasinana, mijoro tsara amin'ny sitrapon'Andriamanitra, de lasa harena sy voninahitra ny ao anatin'ny tokantranony, ary ahery ambonin'ny tany ozy ny zanany. Tsika ho antsika zay niteraka zany nafira zanaka ao tsy misy atahorana mihitsy, na maro anaka be anao a na vitsy anaka de tsy misy atahorana io, satria ny teny fikasan'Andriamanitra de marina rehefa miaina ao anatin'ny sitrapon'Andriamanitra isika. Fa raha to ka misy dada anankiray na ray aman-dreny anankiray mazoto miteraka, mazoto ataoko hoe manangan-jaza, kanefa sanatrian'izany ianao manompo sampy, mampirafy, mpangalabadilolona, mpanao kolikoly, tsy matahotra an'Andriamanitra amin'izay rehetra atao, de lazaiko aminao zany fa misy fiantraikany amin'ny taranaka ao ny zavatra ratsy zay ataon'ilay olona pasteur Alvarez. Tika tsy hoe mandrozona fa zay mihitsy ny voasoratra pasteur, zany hoe misy zavatra anankiroa atao anatin'ny baiboly, na ozona lizy na fitahiana, rehefa miaina tsara amin'ny fahamarinan'ny baiboly, mandray an' Jesosy ny tompo sy mpamonjy ny fiaina manokana ny olona anankiray, ka mino sady mahatoky ilay ataoko hoe heriny rahan Jesosy, heriny azo fijaliana Jesosy Kristy tompo, herin'ilay nahafatesany Jesosy teo ambony azo fijaliana sy ny heriny fitsanganany tamaty, de manomboka ho motsamotsa na aropotipotika ireo karazana ozona, ireo karazana asana devoly izay mamatotra ny fiainan'ny olona pasteur Alvarez, ary tsitsika ny mampatsiahany zany zavatra zany. Fa raha to lay olona ka mizotratra any hatrany amin'ny resaka lalan'ny fanompo-tsampy, mandeha amin'ny tsy fahamarinana, mandeha amin'ny tsy fahamarinana sy ataoko hoe zavatra ratsy rehetrarehetra, dia ny zavatra hita pasteur zay ro tsara ne ny aretin'ny olona anankiray mpanan-karena, miala tsiny mba hiresaka ny aretin'ny mpanan-karena. Ny aretin'ny mpanan-karena dia tsy miditra izy alohany amin'ny tsy fananam-bola, satria matoanao manan-karena mazava ho azy fa manam-bola, manana fiara. Fa ny mpanan-karena dia manana aretina tahaka an'izao. Voalohany aloha pasteur tsy manana fifaliana feno, fa kizitina, ary ny any mba fafinaretanao azy dia mitreritrerina sy manambany ny mpiasany sy ny olona miara-monina aminy. Zay zany ny aretiny voalohany. Ny mpanan-karena rehetra dia saika manana aretina mitaiza, tahaka ny hoe tension miakatra, tension medina, diabeta, areti-maso, areti-bavony, tsy mahazo mihinana ronono, tsy mahazo mihinana dobera, tsy mahazo mihinana siramamy betsaka, tsy mahazo mihinana be dia be ny zavatra tsy azo hohanina. Zay ny aretin'ny mpanan-karena zay pasteur Alvarez. Marary atoko alava, sepotsepotra lava, zany hoe tena tsy mahazo aina foana. Ina mahatonga ny zavatra io a? Ny antony dia aretina mitaiza lay izy a, vokatr'ilay ataoko hoe mety ozona izay nitranga ao anatin'izy a. De jero tsara ny akamaroan'ny mpanan-karena, miala tsiny amintsika mpanan-karena fa mba miresaky tsika zany mba hanafahana anao a
fa tsy ratsy akory ny manan-karena satria matotoriny zany de tiany jesosy manokana ny mpanan-karena ary be lehibe ny mpanan-karena atao anatin'ny baiboly tonga any an-danitra anisan'izany abrahama nanan-karena abrahama fa tonga any an-danitra nanan-karena la zakaiosy fa tonga any an-danitra nanan-karena daniela sadaka mesakara abednego paoly apôstôly nanana sambo be lehibe david fa tonga any an-danitra david zany tsy hitany tsony zy anaovan'ny volamena solomona de nanan-karena be fa tonga any an-danitra daholo reny pasteur alvares ka ny antony ny anambarantsika an'ity misy mpanan-karena manaraka atsika am'izao fotoana zao fa miainao anaty fangery forena miainao anatina fisainana maloto fisainany ratsy zany ny zavatra mahazo an'ilay olona pasteur alvares nefa rehefa jerenao ny baiboly dia misy vahaolana misy tombontsoa zay tokony horaisin'ireny mpanan-karena reny atao anatin' ity soratra masina ity zay azoko everina hoe raha nio ianao no miaino tsara ny feon'andriamanitra ka manomboka anapa-kevitra manomboka hiala amin'ny fahotana manomboka iova lalana anana fanetretena dia midinao anatinao ny fiadanana miaraka amin'izay pasteur alvares mazava de mazava zay teninao zay pasteur misy tokoa ny karazan'olona mpanan-karena zay tamin'ny voalohany ohatrany hoe nety le fiainany ary nafinaritra ny fandehan-javatra rehetra fa nisy fiovana tatorina nanomboka nisy fiovana zao voalazany tenin'andriamanitra any amin'ny tsona toko fahadimy-folo pasteur vakeko vetivety tsona toko fahadimy-folo andiny voalohany manao hoe izao no tena voaloboka ary ny raiko no mpanamboatra zao ny toy ny manao hoe ny sapany rehetra eo amiko zay tsy mamoa de sorony fa ny sapany rehetra zay mamoa kosa dia amboariny mba amoa bebe kokoa ary eo mbany eo de hoe raha misaraka amiko ianareo de tsy mahefa na inona na inona isika de manana ny loharano loharanontsika dia andriamanitra mihitsy ny loharano karaha vao tapaka zay loharano zay de miala andriamanitra ary de tafiditra ny asana devoly voalohany aloha zany dia lazaina ny vahaolana hoe ao am' jesosy rery any no misy zay hoe loharano fitahina tsy mijanojany misy karazan'olona pasteur rehefa tahin'ny tompo na de mandalo olana aza dia mbola tahin'andriamanitra ihany tsy ny olana mihitsy zany tsy ny olana mihitsy ny mahatonga azy saraka amin'andriamanitra tsy ny olana mihitsy ny mahatonga anazy ho déconnecté amin'andriamanitra fa misy karazan'olona zany izay mifandray amin'andriamanitra na de mandalo olana azy fa misy karazan'olona izay rehefa tafasonitra dia saraka tamin'andriamanitra ary teraka zava-doza tahaka ny lota zao araka nambaranao teo dia azo lazaina hoe teo eo ihany ny fiainany lota tamin'ny voalohany tsy nanana mpanompo zany lota tsy nanana ondry manosy be dehibe zany izy fa no fiarahany tamin'ny abrahama dia tonga nanana be izy ary tsy oby ary zareo tsony ny tany zany hoe tapy-taneta ray manontolo io zany de rakotra ondry manosy mpanompo avokoa feno trano lay feno mpanompo nananjanaka lahy nananjanaka vavy feno olona be dehibe zany niaraka tamin'ny abrahama sy lota i abrahama dia tsy lazaina tsony ny arena ny tahaka zay koa lota tena nanankarena nanana mihoatra nanana ny ambiampy nyrehare mihitsy abrahama hoe tena misy manana zanaka lahy zay tena mba tahin'andriamanitra hoe tsy zaharery ny tahin'andriamanitra fa hatramin'ny zanako de tahin'andriamanitra ihany ko fa nisaraka tam'le loharano izy pasteur saraka tam'le source saraka tam'le mahavelona de ny tompo zany eto tandidina fotsiny ihany nisarahany tamin'ny abrahama ary izy dia nifidy ho an'ny sodoma sy gomora izy nifidy zavatra hita maso fantatsika moa zavatra ny sodoma sy gomora fanambadiany lahy any sodoma moa zany no ekena ny fanambadiany lahy samy lahy satria hoe samy olombelona ihany de hoe samy zanak'andriamanitra ihany ka hoe de samy ekena fanambadiany lahy sy ny vavy sy ny vavy nakany sodoma ngialo ty zava-doza ny tany zavatra nitrangatany satria rehefa tafasaraka tamin'le loharano izy de ohatrany nety tamin'ny voalohany fa rehefa aveo nanomboka nidina ny afarany ny arenany rehetrarehetra tao tsy maintsy nilozany tamin'ny fotoana foy tonga ny anjely nandodina azy hoe anganao lota fa oravain'andriamanitra sodoma sy gomora ndao hiala tato tsy maintsy nahajanona tao ny arena be dehibe ny mpanompo be dehibe ny omby be dehibe ny ondy be dehibe
reo karazana biby fiompo zay sy arena sy trano sy tany volamena volafoty tsy azo nyrofona tsony fa niala tamin'ny tanapolo ilota sy mivady amanjana satria saraka tamin'le loharano ade tratran'izay ozona zay pasteur Tofo be dehibe ny pasteur ny olona karazan'olona tena misy karazana mpanakarena manana aretina fafy misy karazana mpanakarena zay hoe misy tamin'izy fotoana hoe teo amin'ny nanana toerana anankiray ohatra hoe nanana toerana ambony toerana ambony dia lasa hoe niaraka tamina vehivavy nanana vady kely nany fanotrano mihitsy le vady kely le vehivavy kely le tovavy kely nany fanotrano dia lasa manana vady roa izy fa amin'izao fotoana zao tena potika be dehibe karazana aretina tsitrapanafody pasteur aretina tsitrapanafody mahazo ny lehilahy zay nanana nay izy azy misy tafalatsaka anaty trosa fa misy kosa nefa pasteur na dia misy ary zay hoe otrosa olona zay tafalatsaka anatina problème sy trosa zay misy karazana olona zay mandalo olana fa tain'Andriamanitra foana efa nisy efa nitorinao teto pasteur ny amin'le vehivavy sonamita le vehivavy sonamita indray le mifandray tamin'ny loharano mpitahina dia Elisa tamin'izay fotoana zay hoe zao teny vehivavy sonamita hoe ndao tsika ozy izy anamboatra trano any lehilahin'Andriamanitra any ambony rihana asitsika seza ao asitsika fandrina ao asitsika sakafo ao asitsika zay rehetra zavatra ilainy ao dia nitsodrano le lehilahin'Andriamanitra hoe azo zazy ianareo satria mpanakarena be raha vehivavy dia nahazo zazalahy tokoa izy fa nisy fotoana tamin'izay fotoana zay nandalo olana pasteur io vehivavy sonamita io dia ato amin'ny mpanjaka faharotoko favalo dia zao vaky ny ten'Andriamanitra hoe mpanjaka faharotoko favalo andiny voalohany manao hoe ary Elisa efa niteny tamin'ireo vehivavy ren'ilay zaza maty no velomina ka nanao hoe mianga ka mandeha ihany ianao sy ny ankonanao ary mivania any amin'izay azo le ivanianana fa Jehova efa niantsomosary sady efa tonga zany ka aritra fitoana amin'ny tany dia niainga raha vehivavy ka nanao araka ny teny lehilahin'Andriamanitra eny lasa isy ny ankonany ka nivahiny fitoana tany amin'ny taniny Filistina zany ty vehivavy ty zany rehefa tratra zay tenin'Andriamanitra zay dia zao zavatra nataony hoe nanakarena be izy najany teo le arena pasteur tsy afaka ny hoe aona moa ataonao moa traka mosary ny tonga teo lasa izy nade isy ny ankonana ary rehefa lasa izy nalain'ny olona atao ny arenany nalain'ny olona atao ny tranony nalain'ny olona ny taniny nalain'ny olona ny ombony raha fijery azy avelany dia hoe mpanakarena ty olona ty fa lasa nandositra potika mifananany tsy aotsondry zareo ka rehefa miverina zareo avy any amin'le toerana naleana ny tany dia efa olo-kafa nipetraka teo amin'ny tranony olo-kafa nambolony taniny nyondry amonosy nefa lasa ny olona tsisy nininona tsony fa izy manana zay hoe fifandraisana amin'Andriamanitra zay manana ny ray ny ara-panahy Elisa zany dia io Elisa io no tamin'ny alalan'ny mpanompo tamin'ny Gehazy no niresaka tamin'ny mpanjaka dia naverina avokoa ny taniny sy ny tranony ary no nerana fitoeny vokatra teo amin'izany toerana zany zany hoe le problème anjareo zany vao maika nitondra fitahina be dehibe ho azy satria nanana fifandraisana fa tsy ohatran'izay nilota indray le problème teo aminy nitondra fahampitehana faharavana lasa ozy ny ten'Andriamanitra vakitsika teo pasteur lasa anaty zoy lasa anaty lavaka sisa anaty lava-bato zavatra io zany hoe za pasteur hoe olona nanakarena be nanana mpanompo be nanana naizy anazy nitotongana ohatran'ireny olona ny anjera avy eny amin'ny 17e étage reny pasteur dia ny lohany nandeha meloha raha tsy fienjera raha tsy fotoana tonga dia anaty lava-bato nipetraka izy vadiny maty ny fanana ny maty ringana avokoa potika avokoa lasa anaty lava-bato zay le ozy ny fananakarena misy karazan'olona zany mandalo olana vao maika misandratra ny olana zay nalovany nampisandratra azy fa misy karazan'olona vao nandalo olana vao nandalo problème vita ny tantara satria nisy ozony zay fananakarena zay pasteur zay lay ilaina mandinika tsara amin'ity fiainana eto ambonin'ny tany ty pasteur satria raha jerentsika tokoa ny eto amin'ity Genesis toko fahatelo amby folo ty dia i Lota aloha zany no deparany Lota dia tsisy na inona mihitsy fa nohony fitahina ny Abrahama satria Abrahama dia voatsodran'Andriamanitra dia zay le tenako anao teo hoe lay tsodrano men'Andriamanitra ny Abrahama lasa fitahina ho an'ny fianakaviana akaiky eo zany dia famporisihako foana ny hoe tsika data zany tena mila miorona tsara mila mitoetra tsara mitondra tena masina sy tena madio fitondratena tsara raha mba tianao zany ho tahina io zanako vavy
sy io zanak'olona ao anatin'ny tokantrano fa zany ny zavatra nitranga teto pasteur dia jerenao tsara le ny zavatra anakoroa na diso an'ny lota teto fadisoana tsy maivana l izy ohatrany hoe tsotsotra fa tena fadisoana angezabe voalohany aloha rehefa nasainy Abrahama ny safidy izy dia tsy ny masom-panahy ny sokatra nijery an'le izy fa ny masony nofony da rehefa nandinika ny masony nofony dia nahita hoe ty tany mamokatra ty zao dia iny no nandraisany fanapaha-kevitra zany hoe diso fanapaha-kevitra ilota diso fanapaha-kevitra lota ka nieritreritry izy hoe za fa manan-karera mitovy azy zay sy tonton dia aleo za andeha manokana ary amin'ny toerana ohatran'izao ka nijereny le hoe moronjolodany zany tany mahavokatra be satria feno rano zay zany le toerana nisy ka i Abrahama tamin'io zany nijanona teo amin'ilay tany ny Kananita ihany tany Kananita io mbola nila namboarina be satria tany maniry tsilo maniry vato zay zany ny historique an'izy io zany pasteur Alvarez ka tao amin'ny safidin'ny lota zany no nahavo azy eo zany misy tanora na ataoko hoe voisandratra ianao na ray aman-dreny raha vo diso ny safidinao nitondrano amin'ny fiainanao dia tadio tsara fa isy fiatraikany ratsy amin'ny fiainanao ray manontolo ary zany no mahatonga antsika amin'ny teny foana hoe rehefa manapa-kevitra dia aza manapa-kevitra samirery fa manapa-hevitra eo ambany fitariany fanamasina aza manapa-kevitra amin'ny alalan'ny fihetsepo aza manapa-kevitra amin'ny alalan'ny fahatezerana aza manapa-kevitra ao anatin'ny fofeny fifaliana be loatra fa manapa-hevitra eo ambany fitarian'ny fanahy masina ka fanapa-kevitra diso safidy diso zay ny any lota teto pasteur Alvarez vokatry ny fijeren'ny masony nofony ny zavatra anankiray faharody ity nyresaka izy amin'ny raha mianaka hoe raha ena tsimo ianao dia ena varatra ao izy Abrahama ary raha ena varatra ianao dia ena tsimo dia jereo tsara fa ilota niainga teto tsy mba niainga niaraka tamin'ny tsodrano fa niainga niaraka tamin'ny arenany zany hoe nanankarena izy dia tsy nirara iny lay tsodrano tao amin'ny Abrahama mieritreritra ny tenany izy zany manao hoe aiko tsara ny mampitombo an'io zany anisan'ny mpiandrondro ny tonton manany expérience amin'ny fitadiavana manany expérience amin'ny zavatra rehetrarehetra io dia niainga izy nandeha ondray manosy niaraka taminy ny tsodrano tsy niaraka taminy ny tanan'Andriamanitra tsy niaraka taminy fa izy rery dia izy rery ny nandeha dia hitanao fa nisy fiatraikany ratsy tamin'ny zavatra nataony zany zavatra zany pasteur Alvarez averitry koely indray mandeha izy teo pasteur Alvarez raha nisy ny fisarahana teo amin'ny lota sy Abrahama dia ny lota dia niala teo anatreny Abrahama tsy nisy tsodrano fa niaraka tamin'ny arem-behivava dia avy eo koa nefa ny safidiny tany amin'ny toerana feno loto sy feno fahavetavetana mazava ho azy fa Andriamanitra tsy niaraka tamin'ny tany pasteur eo zany tsika dia mandray lesona ny hoe na manan-karena ohatry ninona aza ny olona anankiray na dia ambinina ohatry ninona aza ny olona anankiray ka amin'ny fotoana miala izy eo anatrehany lay loharan'ny fitahiana miala eo anatrehan'Andriamanitra ka mieritreritra ny tenany hoe manam-bola manan-katao manan-karena manany diplôma manany zao rehetrarehetra zao dia tsy maintsy mipotika ny hafarany pasteur Alvarez dia ny mifanohitra amin'izay indray nefany i Abrahama dia nijanona teo anatrehan'Andriamanitra na dia tsy safidiny Abrahama aza ny toerana nipetrahany fa ny tany zay noheverina ho tsara dia lasa ny lota dia ozy Andriamanitra mantsainy Abrahama eo amin'ilay Genesis 3:7 ny 9:7 teo dia ozy ny teny soratra masina manao hoe ary Jehovah ny teny tamin'ny Abrahama taorian'ny sarahany lota taminy ka nanao hoe atipazo ny masonao ka atramin'ity tany ity atramin'ity tany toeranao ity mitazama mianavaratra sy mianatsimo ary miantsinanana sy miakandrefana fa ny tany rehetra zay tazanao dia omeko anao sy ny taranakao mandrakizay ary ataoko maro tahaka ny vovotany ny taranakao koa raha misy olona mahisa ny vovotany dia azo isaina koa
ny taranakao miangay ianao mandehana amitetin'ny tany dia any amin'ny lavany sy any amin'ny sakany fa omeko anao izy ary Abrahama dia nifitrafitra toby dia nandeha ka nonona tao ankazo terebitany Mamre izay any Hebrona ary nanorona altara teo ho an Jehova izy zao tsara pasteur lasy Lota nefa raha ny Lota moa zany arak'ilay toko 7:7 teo dia potika i Lota ary saika ny afara tamin'ny fahafatesana tamin'ny ataoko hoe zavatra faran'izay ratsy indrindra ny fiainan'ny Lota fa i Abrahama kosa dia vao mainka notsofinaandriamanitra rana namafisin'andriamanitra ilay tsodrano tao amin'ny Abrahama dia raha tsika mahita mandraka androany ry havana malalao amin'ny tompo zany atao hoe fitahina ao amin'ny Abrahama zay raha tsarotsika tsara mandray ohatra maromaro tsika atao anatin'ny baiboly pasteur amin'ilay hoe arena mandalo sy ny arena mateza nisy mpanompon'andriamanitra ao anatin'ny baiboly atao hoe Naomi niaraka tamin'ny ny vadiny sy ny zanany miralahy tao Betlehema ny Joda no nipetraka i Naomi sy ny vady aman-janany ary dia notahin'andriamanitra tao izy nambinin'andriamanitra tao izy mazava ho azy moa zany pasteur fa ny tanàna nisy an'izany atao hoe Naomi zany ao Betlehema ny Joda zany raha tadiditsika tsara fonombola nanoary Bradenoely tamin'izany fotoana izany dia tsaroana foana le hoe Betlehema ny Joda tanàna ny mpamonjy dia tsisy tsy mahalala an'izany fa tao Betlehema naterahan'ny Kristy Jesosy lay mpamonjy izao tontolo izao ary toerana anankiray sy tany anankiray izay nofidian'andriamanitra mba ho asiana ny anarany masina izany atao hoe Betlehema ny Joda izany fa ny nampalahelo koa ely nisy adiny lalovan'ny Naomi tao dia niala tao izy ary voalaza amin'ny baiboly fa nidina anakany Moaba ary rehefa nidina anakany Moaba izy tany amin'ny tany tsy misy an'andriamanitra tany amin'ny toerana tsy misy ny teny fikasan'andriamanitra andriamanitra sy ny teny fikasany nijanona tao Betlehema andriamanitra sy ny arena mateza tao Betlehema fa i Naomi sy ny vady aman-janany dia nidina anakany Moaba inona nefa ny zavatra nitranga ozy ianao maty tany izy telo ny rahalahy mianaka i Naomi sisa velona taty aoriana zay vao tonga saina hoe andao aingana hiverina ny Betlehema andao hiverina ny Jerosalema andao hiverina nompo an'andriamanitra indray efa potika izy zany vao niverina ny nompo an'andriamanitra tadio tsara ry havana fa ny fialan'ny olona anankiray amin'ny planin'andriamanitra ny tsy firarahin'ny olona anankiray an'andriamanitra fa mihevitra ny tenan'izy hoe mahavita azy ny arenany mahavita azy ny fahaizany mahavita azy ny fahefany mahavita azy ny volany za zao mbola matanjaka dia mirehare nyray andro any ho tadiditsika fa isy faharavandry ny zavatra eny ary eo vao hitady an'andriamanitra zareo fa inao mene ka tena potsika mihitsy tena rava mihitsy fa ny mifanohitra amin'iny ray nefa ny pasteur dia nisy zazavavy kely atao hoe rotandray tany Moaba rehefa nahita Naomi satria taty aoriany Naomi tonga saina ihany hoe hiverina many Betlehema dia niteny mihitsy io zazavavy io manao hoe hiaraka aminao naiza naiza toerana misy anao ny andriamanitra ao no andriamanitra ny tany afatesanao no afatesako ny any am'izay any no andevenana ihany koa dia zareo tsara fa nifikitra tamin'ny Naomi satria manan'andriamanitra i Abrahama sy Isaka ary Jakoba i Naomi zay niverina tany Betlehema niaraka tamin'ny rotana dia zazavavy atao hoe Moabita azy ary dia lalana anankiray nitahin'andriamanitra azy zany aka ohatra fahatelotsika da ditika tsara ny tantaran'ny Jodasy Iskariota i Jodasy dia nieritreritra ny tenany fa avita azy ny vola 30 zay namadiny an Jesosy ka nieritreritra izy hoe manan-karena aho amin'ity vola 30 ty tafita ny fiainako ka amadiako an Jesosy ty dia nandalo vetivety le arena kely ny Jodasy 30 mety hoe le 30 dia narita amin'izany mety hoe vola be matoy izy namadika amin'ny tompo fa saingy nampalahelo dia ty rehefa namadika an Jesosy izy tsy ny rarahan Jesosy izy ratsy fahafatesana ary zay ho ary pasteur ny olona tsy mirarahan'andriamanitra na manan-karena azy ny olona tsy mirarahan'andriamanitra na manam-bola azy tsy maintsy ratsy fiafara foana tsy maintsy ratsy fiafara foana ndrarema tsy misy olona mieritreritra ny tena manao hoe za manam-bola dia raha manam-bola ianao
itadio tsara fa nao azonao daholo aza ny vila tsara taresiny trano be tsara taretrarehetra rehefa mifarana ny tantarany tany tsy manana afa tsy ray metatra sy 1 m 2 m raha be indrindra ao ambanin'ny tany eo paster nanananao daholo aza ny zavatra rehetra afaka mividy kodoro éponge za ery mivita fo aminy ianao fa tsy afaka mividy torimaso afaka mividy fanafody any amin'ny pharmacie ianao fa tsy afaka mividy fahasambarana afaka mividy montre famataranandro faran'zy luxe ianao ozy ianao hoe amin'ny Dubai any mividy famataranandro na any aniny ty izy any ampitan-dranomasina any fa tsy afaka mividy ny fotoananao ianao fa rehefa ozy Andriamanitra hoe atreotiany ny fotoananao dia mifarana ny tantara pasteur Alvarez ka za dia mampirisika hoe na manam-pahefana ianao na manana ny maizy anao na manam-bola araroty ny fotoana aza manjeny andro lavaka hoe za mbola matanjaka za manana an'izao io ane nisy lehilahy anankiray atao anatin'ny baiboly maka ohatra rehefa telontsika paster nisy lehilahy natao hoe Zakaiosy zany ane paster ka tena mpamory ministre ny finance sady aveo mbola ministre ny budget no mbola ataoko hoe nanana ny toerana ambony teo amin'ny tansy ny firenena tam'zany fotoana zany fa nahatsapa izy manao mizatra tsy milaminy zany fiainako zany satria nanararoatra nanao kolokolo nangalatra ny fananany olona nangalatra ny taniny olona nangalatra ny fananany olona hafa dia nienjehany eritreriny izy sady misy fanamepanga azy foana fa tsy afaka mihitsy io zavatra mepanga azy io raha tsy niona tamin'i Jesosy izy ka nilaza manao hoe anompo anao a onerako efatreny zay rehetra nangalariko raha tsy niteny mihitsy Jesosy manao hoe anio no tonga eto amin'ity tokantrano ity ny famonjena dia tsy nanam-piadanana mihitsy Zakaiosy ary izy nampandroso an' Jesosy tao am-pony tao anatin'ny tokantrano voatonga ny famonjena ary zany ry havana malala no any an-tanànanao hoe na dia manana ny maizy anao ianao manam-bola manakatao manankarena mety sarangatonontonony fa rehefa tafiditra ao anatin'ny tokantranonao Jesosy rehefa omeno toeranao am-ponao ny tompo tahaka nandraisany Zakaiosy an'ity Jesosy ty dia misy fiadanana misy fitsarana misy mpanasitranana ao ataon'Andriamanitra io aretina tsy hita-panafody ao aminao io na io ny zanakao faran'izay tianao mihitsy kanefa raha ohatra misy fahavoazana kely zay ny saina na ohatra misy ohatrany hoe marary tsy sitrana mihitsy le zanakao na ao aminao mihitsy manana problème ianao nefa ianao manam-bola ianao afaka makany Inde mitsabo makany Bordeaux ianao mitsabo afaka makany Canada ianao mitsabo any amin'ireo hôpitaly lehibe any ampitan-ranomasina fa na ianao zalany aiky hoe tsy hitatsozy anaovana an'ity mbola misy tompoko ny vahaolana mbola misy anjara fitahinao anao amin'i Jesosy Kristy fa raha ohatra ka ampidininao vetivety ny voninahitra ao dia ho tafian'Andriamanitra voninahitra bebe koa no raha manetry tena dia Andriamanitra mihitsy no anafaka atsika izany Andriamanitra mihitsy no anafaka atsika pasteur Tova ary marina dia marina zay zavatra nambaranao zay goavana be zay zavatra tena zay pasteur goavana be zay hoe lota zay tsy nahazo nitsodranony i Abrahama akory nefa zanaka adiny le hoe loharano nahitany fitahina zavatra firy moa ny olona pasteur amin'izao fotoana zao manadino zay makatsodranao efa mba metimety ny fiainany akizy tanora zay azo lazaina hoe mety maino ny dadanao ianao mety maino ny mamanao manana diplomanao ny ray aman-dreninao ianao fa tadio fa mila tsodrano foana ianao mila tsodrano fa tsy tsy ampitsodrano ny olona anankiray misy tsy maintsy ahita problème foana ny olona anankiray ary zay koa nahazo any lota ny ray zay tebokaray zay pasteur fa anisany anankiray toetra nampalahelo tamin'ity toetra ny lota ty any koa zavatra tena nampalahelo anazy dia zao nanana avonavona ty lota ty rehefa tenen'ny Abrahama izy pasteur manao hoe ndana safidiano zay tany tianao ale dia tokony naneriteny izy nanao hoe ry Abrahama raiko ay zary raha mba andaotsika iraisaina hivavaka angataka amin'Andriamanitra ary hitatsika hoe ny hevitr'Andriamanitra ary amaray aman-dreny anao ay za mba toerana tokony aleako zany ny zavatra tokony nananan'ity lota ty fa tsy mba naneritena mba hoe nangataka ny avy ny hevitry Abrahama na nangataka ny avian'Andriamanitra hoe inona tokony atao faharoa ny avonavona atao tamin'ny lota dia zao rehefa tamin'ny fotoana nampitehany lota dia tokony very ny lota nakany any Abrahama fa atao le avonavona atao le lotom-po
misy valifaty misy fankalana lalina ny Abrahama atao anatiny tao zay ray ara-panahy dia tsy tafarina mandrak'izay a fiainana hitantsika amin'ny baiboly amin'ny liko toko 10 pastera le zanakadala misy tantara le zanakadala fanaorana ataon'i Jesosy le zanakadala dia nanakarena be tokoa rehefa niala tao amin'ny rainy a nangataka izy meonary tiako ny fananako rehetra meona ny arenako za mila mandovo anao ka namola tsy maty ary anao tonga dia zareo nilova rangafa zay efa lehibe efa mba efa afaka mavely teny zay fa mavita zay may zay sady matanjaka meonay volanay fa mba hitadavanay iasana ivelomanay dia nahazo fananana be arena be ty tovolahy ty a tany am'zay tamin'izany fotoana zany araka ny fananana ataon'i Jesosy dia rehefa nandaniny arenany rehetra tany izy tamin'ny filana ratsy maro a dia lasa nahandro fa nanapa-kevy ty zanakadala ty a niverina tamin'ny rainy hoe ao an-tranony raiko ao a ao an-tranony kiako ao misy arena ao a misy mpanompo be misakafo ao a za ty mihinana ny amin'ny firenako soa niainga izy izy ny tenin'Andriamanitra dia nakany amin'ny rainy tsy mba zany nataony lota pastera noho le avinaviny noho le fatokina amin'ny arena araka ny tenenao hoe efa nanaka-arena dia tsy mila tsodrantsoa dia zaka zay koa neny Abrahama ny lota ihany keo hoe efa niavinavina fo satria efa nanaka-rena ka niavinavina fiveranao tena hoe mahavita tena rery a fiveranao hoe mambany daholo ny olona rehetra tsisy dikany daholo ny olona rehetra fiveranao azy hatramin'ny ray aman-dreninao tsisy dikany satria manam-bola ianao a dia tahaka ny efa rano lota zay ny io avinavina io zany na dia manana aza na dia manaka-rena aza ka miavinavina tsy maintsy ravo ihany a tsy maintsy potika ihany fa ho an'ny olona anakiray na dia efa rava aza mifananana tahaka le zanakadala pastera ary misy olona rava fananana am'izao fotoana zao rava reny ianao am'izao fotoana zao menao ty fandarany ty mbola tsy tary ianao afaka miainga ianao miangany amin'ny toerana zay misy anao dia manatona ny Jesosy a fa afaka mbola mandray anao ndray Jesosy a manakana anao ndray Jesosy a ary ianao ka mieritreritra manao hoe ola-tsainy Jesosy a hitenenany zavatra mampahalerana hoe fangano verina ihany fanga tsy navita azy ny tany fangana laky ny mody ihany fanga tsy efa hoe tafita tsy metimety heritra anao ianao hiteny zavatra mahery aminao Jesosy fa rehefa miverina ianao Jesosy a dia ho raisiko indray dia ho atsangany tompony ray ianao dia ho areniny tompony ray ianao a raha tena vonona ibebaka anatona azy a pasteur ya ho faranantsika ny fotoana pasteur Alvarez marina be zay teninao zay fa ilota tokoa tsy mba nandray fanapa-kevitra ny verina tsy avinavim-panahy tao anatiny tao ary mieritreritra ny tenany hoe za mahavita tena fa inona tsoa moa ny ilako any tonton i Abrahama dia raha tsaronao tsara fantatry Abrahama nefa fa potika izy dia tsy maintsy nakany Abrahama nanavitra azy nanoro azy ny lalam-pamonjena sy ny lalam-pitahina ka itsika dia mampafantatra an'iretono reto tsy voatery andalo ny fiainan'ny Lota ianao kanefa tadio tsara fa ny baiboly marina fa raha toka misaraka amin'Andriamanitra tsika dia tsy mahefa na inona na inona dia tsy maintsy mefara amin'ny fiainan'ny Lota foana ny fiainan'ilay olona pastera dikan'izay zany dia zao mila fanapa-kevitra ny verina amin'Andriamanitra indrindra ho anao zay manana fahefana manan-karena manan-katao manana na maizy anao a fotoana zao tena iverenantsika amin'Andriamanitra zay le hoe arena mandalo sy arena mateza misy ny arena mateza ao amin'i Jesosy no azahoana an'io fa misy kosa ny arena mandalo a dia rehefa tafasaraka amin'Andriamanitra le olona dia mazava ho azy fa mandalo vetivety io arena io ary tsy maintsy ho simba sopotika io pastera raha ny kalanoro na ny dady be na ny omby asy no mitaizanao sy anaovanao fanekena dia andalo vetivety io ary dia ho simba ihany a izany dia ho an'Andriamanitra ny voninahitra ialana tsiny mora ohatra ka misy somary feo ohatran'ny ranonorana mba dia ho anaty ranonorana mihitsy zay ny manao an'ity fandraisam-peo ty a dia sorantsika an'Andriamanitra fa mbola misy foana ny fahavaratra na dia zany koa moa zany antanina ihany ny olona mba tsy antoro ala pastera ny lafiny tontolo iainana satria antoko ny fampandrosoana ny fisian'ny ranonorana tahaka an'izao zany dia ho an'Andriamanitra ny voninahitra ivavaka tsika tompoko dawary raha eo misaotranao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo izay a tao anatin'izay minitra maromaro na fanantorony teninao zay a azona iantoka fa iantefany amin'ny tsiraray avy zany fampianarana zany anafaka olona maro na ny saranga tonontonony na ny olona sahirana na ny olona manan-katao na manana fahefana dia ho afahanao a ho vonjenao a ho tafaverina aminao ndray tahaka ny namerenana ny Lota rehefa nysotomin'ny Abrahama dia mba hiverina mpanetretena tahaka ny iverenan'ny Zakaiosy tahaka ny iverenan'ny Naomi dia mba hiverina ihany koa ny olona rehetra Andriamanitra ka ho afaka ao anatin'izany atao hoe ozona sy fahoriana sy fampahoriana ny devoly
indrindra reo aretina zay mangeja somazo azy a dia ho afahana amin'izany ny mpanomponao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amen. Ny farany eo tompoko a ny fotoanantsika tamin'ity androany ity a ny fanamafisana kely fotsiny dia hoe ny asabotsy fahafiton'ny volana novambra dia isy ny fitorinan'ny filazantsara ngezabe zay hototosaintsika eto amin'ny temple de la foi na ny tempoly ny finoana eto bypass io toerana io a sy eto amin'ny lettre frère ndray fanambohijanahary a loha hevitra anankiray mafontsy no entina ao anatin'ny fotoana io a izany mitoy foana nefa ny fotoana isan'andro a ny amin'ny enina maraina sy amin'ny 12 atoandro eto amin'ny lettre frère tsetsatsetsy tsy aritra kely fotsiny a ho atsika mpamonjy fotoam-bavaka na ny maraina na ny atoandro a dia tsara foana ny manaja ny fepetra ara-pahasalamana zany hoe manao kasibosy zany satria fantatsika tsara fa mitombo indray zany zao ny novoaka tamin'ity herinandro lastia dia tsika apino a tsika mpanompon'Andriamanitra zany dia mba entanina moa zany a anao an'izany rehetrarehetra izany a vidiana indray zany kasibosy a dia anaovantsika misasatanana tsara mitondra gel kely any anaty kitapinao any anatin'ny poketranao dia rarajarahana kely an'iny foana ny tanana mba hiarovantsika amin'izay aretina izay. N'Andriamanitra voninahitra tain'i Jesosy tompoko. Veloma tompoko. Ho antsika vahoaka Antananarivo sy ny manodidina vahaony oloko vahaony fotoana lehibe tsy goavana anapatapahana hanongotana ireo fototra avy amin'ny fanompo-tsampy ozon'ny olona manakatao tsapanao rava ny fiainanao ny totonga fotoana lehibe tsy goavana izay notendren'Andriamanitra manokana ho anao sy ny akonanao sy ny fiainanao manokana manomboka ny sabotsy fa fitony volana novambra ho avy izao amin'ny 7 ora maraina tsy diso etsy amin'ny Mont-Goûter Andrefana-Nambojanahary ary etsy amin'ny temple de la foi bypass andraikitsika fampianarana lehibe hananganana fototra vaovao ho an'ny fiainanao ny tokantranonao ho an'ny fidiram-bolanao sy ny hoavinao manao kisy vavaka délivrance ho fanapahana ireo karazana ozon'ny olona manakatao ozon'ny fitotongana ozon'ny trosa ozon'ny sampy ary ozon'ny fantatra ivavaka ho an'ireo karazana retina avy amina karazana ozona ihany tadidio a sabotsy fa fitony volana novambra ho avy izao amin'ny 7 ora maraina tsy diso etsy amin'ny Mont-Goûter Andrefana-Nambojanahary ary etsy amin'ny temple de la foi bypass tena tsy maintsy afaka ianao tsy maintsy miova ny fiainanao tsy ho azony devolopitena intsony ianao hitondra ny vavaka ny toroteny ny fampianarana ho amin'izany ny pasteur Randriary Malala Hertina Davidson sy ireo mpiara-miasa aminy